Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 3 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 4 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobahomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, adidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy indrindra ny alina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo. Manoratra ny Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny alina, hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy, ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, mety hisy orana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.